Salama tompoko. Avy hatrany dia hotohizantsika hatrany ihany ny filazalazana mahakasika ny amin'ny fanjakan'ny bibidia sy ny fiomankomanan'izao tontolo izao hiditra amin'izany fanjakana izany. Apokalypsy toko faha-13 andininy fahatelo avy hatrany aza no ndeha hovakintsika tahaka izao ny vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lohan'ny iray dia toa efa voka hifoha faty nefa sitrana ihany ilay fery saiky nahafaty azy dia gaga ny tany rehetra ka nanaraka ilay bibidia. Apokalypsy toko faha-13 andininy faha-12. Ary ny fahefana rehetra nananan'ilay bibidia voalohany dia asehony eo anatrehany, na ny tany mbamin'izay monina ao dia asainy miankohoka eo anoloan'ny bibidia voalohany izay sitrana tamin'ilay feriny saika nahafaty azy. Apokalypsy toko faha-13 andininy faha-16. Ny olona rehetra, na ny kely na ny lehibe, na ny manankarena na ny malahelo, na ny olona afaka na ny andevo, dia ampandraisiny marika avokoa eo amin'ny tanany havanana na eo amin'ny andriny. Raha dinihantsika tsara ireo tenin'Andriamanitra notanisaina tamintsika teo ireo dia ireto teboka anankitelo ireto no itovizan'ny zareo. Dia gaga ny tany rehetra, ny tany mbamin'izay monina ao, ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe, na ny manankarena na ny malahelo. Inona ary no itovizan'izany teny anankitelo izany izay ambaran'ireo tenin'Andriamanitra anankitelo notanisaina tamintsika teo ireo? Dia tsotra ihany, mitovy dika amin'ny hoe izao tontolo izao. Dia gaga ny tany rehetra, inona moa no tiana ambara amin'izany? Dia gaga izao tontolo izao. Ny tany mbamin'izay monina ao, inona moa no tiana ambara amin'izany? Izao tontolo izao. Ary ny olona rehetra, na ny kely na ny lehibe na ny manankarena na ny malahelo, inona moa no tiana ambara amin'izany? Izao tontolo izao. Araka izay efa nambara tamintsika teto ihany, ny fanjakan'ny bibidia amin'ny fotoan'androny rehefa hijoro, rehefa hitsangana, tsy firenena tokana intsony na fanjakana tokana akory no hanangana azy, fa fikambanam-be ana firenena maro isan-karazany, fikambanan'ny olona rehetra misy eto ambonin'ny tany mihitsy no hanome heriny hanangana an'ity fanjakan'ny bibidia ity. Ary efa mihazakazaka amin'izany indrindra ny zava-misy izay iainantsika ankehitriny. Raha tsy hijery tsika na tsy hiresaka afa-tsy ireto izay zavatra ho tanisaina amintsika manaraka ireto. Tamin'ny heriny tsika dia efa niresaka ny amin'ny hoe ny vondrona BRICS izay efa miha mahazo hery be ao ambadimbadika ao. Inona moa no tena tanjon'izy ity? Anjera ilay fanjakana tokana izay natsangan'ny Amerikana tao aorianan'ny faharavan'ny firaisana sovietika, hoy izy isika, 1991 dia nanomboka nandeha irery ny tandrefana ary indrindra fa ry zareo Amerikana nibaiko an'izao rehetrarehetra izao. Taorianan'ny adin'i Russie sy ny Ukraine kosa anefa nanomboka tamin'ny taona 2022 izay tsy mbola mifarana izy hatreto dia nanomboka nifoha ny torimason'ireto firenena ambiny ka nampipongatra indray ny antsoina hoe fanjakana iaraha-mitantana, monde multipolaire, izany hoe fanjakana maro loko no ndeha hiara-hitantana sy hanapa-kevitra ny zava-misy rehetra fa tsy tahaka an'izao hitondran'ny Amerikana azy irery amin'izao fotoana misy antsika izao. Tsy tongatonga ho azy izany fa zavatra efa voaresaka sy voalahatra mialoha ato amin'ny Baiboly fa amin'ny fotoan'androny tokoa dia fanjakana maro loko no hitsangana hanangana ny fanjakan'ny bibidia. Tsy hoe izay lafiny anankiray izay ihany akory no azontsika hakana ohatra na ny hoe fitsanganan'izay vondrona BRICS izay ihany. Raha mahita isika ohatra ny amin'ny tetikasan'ny zareo sinoa ny amin'ny antsoina hoe la route de la soie, fantatritsika tsara izany, misy miantso azy ny amin'ny hoe la ceinture et la route. Inona moa izany ity tetikasan'ny zareo sinoa ity? Tetikasa goavana anankiray izy ity izay mampifandray ny any Chine mandalo ny any amin'iny faritry Moyen Orient iny ary dia mandalo any Afrika mipaka hatrany Eoropa. Inona moa ny tanjon'ny zareo sinoa amin'izany? Hampifandray an'izao tontolo izao mihitsy ny alalan'ny fifandraisana an-dranomasina, an-tanety ary koa amin'ny fiaran-dalamby. Efa manodidididina ny firenena 68 no efa tafiditra ao anatin'ity tetikasa ity ary miara-manaiky tokoa ny amin'ny hanatanterahana an'izany satria hampirindra tsara ny fifanakalozana ara-barotra no antony goavana izay nanaovana an'ity tetikasa goavana ity izay. Mitontaly amina miliara maro isan-karazany. Raha ho an'ny olon-tsotra izany dia hoe zavatra tsy misy dikany fa zavatra tsara izany e. Aiza indray moa no ahita ahita zavatra tahaka izany mba tsy miantoka firehana avion intsony rehefa mba andeha hamarotra-entana any Chine ohatra na hoe andeha hividy entana avy any Chine fa mba tonga dia tonga par voie terrestre na koa voie maritime dia mora ny fandehan'ny zavatra rehetra. Raha ho an'ny olon-tsotra fotsiny dia izany tokoa no ambarany. Fa raha ho antsika mahafantatra tenin'Andriamanitra tsy mandehandeha fahatany akory izany. Ary hozy izy ity mpandinika anankiray izay antsoina hoe Thomas Gomart, izy ity dia directeur ny Institut français des relations internationales, raha nahita an'ity karazana projet goavana ataon-dry zareo sinoa ity dia hozy izy hoe, Io ozy izy dia restructuration na gouvernance mondiale, zany hoe tena karazana fanovana ifotony mihitsy na tena hoe mi-restructurer mihitsy ny zava-misy na ny rafitra maneran-tany amintsika miresaka izao, ary tsy mandehandeha ho azy izany fanambarana izany fa dia tena zany tokoa ny zava-mihitsy. Izay nambara tamintsika foana ny hoe hiova ny rafitra maneran-tany rehefa afaka fotoana mety ho elaela, mety ho vetivety tsy fantatro aho fa ny tantara na ny zavatra miseho no hanambara an'izany fa izay tiana hambara amintsika kosa aloha dia ny zavatra misy rehetra ankehitriny dia tsy mandehandeha ho azy kory fa mihazakazaka mankany amin'izany hoe fanakambanana ny zavatra rehetra, fifandraisana, fampifandraisana ny zavatra rehetra ho tonga iray izay avokoa. Raha mbola raisintsika ihany koa ohatra ny accord d'Abraham, fantatritsika tsara ny accord d'Abraham dia noentin'ingahy Trump noproposena tamin'ireo firenena vitsivitsy any Moyen Orient izay ahitana an'i Israël, ry zareo Bahrain, ry zareo Emirats Emirats Arabes Unis, ry zareo Maroc, ry zareo Soudan. Amin'ny ankapobeny dia zavatra impossible mihitsy ny hahatanterahan'izany hoe firenena musulmane raha zay no mahalaza azy tsotra, andeha hanao accord amin'ny zareo Israely izany. Raha jerevantsika ny lalàna mifehy manokana an'zareo ireo mantsy any amin'ny résolution de Khartoum izay novolavolaina tamin'ny 1967 tany ho any dia manambara mazava fa pas de paix, pas de reconnaissance, pas de négociation, izany hoe sady tsy misy filaminana mihitsy, tsy misy zavatra fifampiraharahana azo atao amin'ny Israely, tsy azo mi-reconnaitre mihitsy koa an-dry zareo Israely hoe firenena ara-dalàna na hoe mijoro ara-dalàna, zavatra tsy possible mihitsy izany ho an'zareo firenena musulmane. Nefa anie taorianan'ity accord d'Abraham ity dia fantatritsika tsara fa betsaka ny zavatra nivoaka tao ary nifanaraka sy nifanaiky mazava tsara mihitsy ry zareo ireo fa hiara miasa ny amin'ny resaka diplomatika, ny amina resaka politika, ny amina resaka sécurité intérieure sy ny amin'izay amin'ny ankapobeny any amin'iny Moyen Orient iny dia novolavolaina sy noresahana tao avokoa. Zavatra tsy nisy izany hatramin'izay kanefa teraka izany tamin'ny 2020. Mbola nitohy tamin'ny 2022 ny sonia nifanaovan'i Israely sy ny Emirats Arabes Unis ny amin'ny fanaovana accord libre, accord de libre échange na hoe fifanakalozana malalaka ara-barotra. Zavatra impossible izany nefa tonga possible satria tonga izany zavatra izany, tsy hoe zavatra tsisy dikany izany. Raha ho an'izao tontolo izao izany dia zavatra tsy misy dikany, fa raha ho antsika zanak'Andriamanitra mahafantatra tsara izay ambaran'ny Baiboly dia misy dikany tokoa satria efa manomboka mivondrona tsikelikely, eny fa na dia ireo firenena izay tena mpifanenjika fatratra aza. Raha mbola haka ohatra ihany koa tsika ny amin'izay hoe fanakambanana ny zavatra rehetra ho iray ety ambany masoandro ety izay dia ho resahantsika ny resaka ara-bola ohatra dia hitantsika ry zareo Eoropeana dia efa nampihatra tsara ny amin'izay ny amin'ny vola euro. Fantatritsika tsara firenena tsy fantatro 28 ngamba zareo mpikambana na tsy fantatro firy marina ny isany fa dia vola tokana no ampiasaina ary dia mandeha tsara ny zavatra rehetra satria na handeha kaiza izy na handeha ho aiza dia vola tokana no ampiasaina. Ny olana kely nefa raha miresaka antsika ny amin'ny hoe chaîne mondiale satria hoe fanjakan'ny bibidia izy isika maneran-tany dia. Tsy hijanona fotsiny izany izy ity aloha hoe vola euro satria ry zareo ihany no mampiasa azy ny zareo ao Eoropa. Mila izany izy ity mihitatra kokoa. Ahoana ary ny fomba fisehon'izany raha jerevantsika indray ny amin'ny zava-misy ankehitriny hoe fihitaran'izany maneran-tany misy ohatra azontsika raisina ve? Fa noentiko faraparany teto ihany izy ity ny mahakasika ny amin'ny resaka monnaie numérique amin'izao fotoana efa ampiresahantsika izao na ny crypto monnaie hozy izy tsika. Maro isan-karazany moa izay ohatra azontsika raisina amin'ity resaka crypto monnaie ity. Efa malaza be izy ankehitriny ny amin'ny ohatra hoe Bitcoin, Litecoin, XRP, Ethereum, ny Solana, Polkadot, Tezos, Leos, Zcash, Bitcoin Cash. Izany rehetrarehetra izany dia antsoina avokoa hoe monnaie numérique na ilay crypto monnaie. Inona moa izany no tena antony iresahantsika an'izany ary inona no tena ampiasana an'ity antsoina hoe crypto monnaie ity? Raha ho resahantsika tsotra izy dia tahaka izao: amintsika miresaka izao, rehefa te hanao achat extérieur ny firenena anankiray, efa noentina tamintsika ihany izay tamin'ny heriny teto, dia tsy maintsy miditra amin'ilay fikambanam-be an'ny banque Swift, dia any no manao ny karazana transaction rehetrarehetra. Zany hoe tsy maintsy avadika amin'ny dollar aloha ny devise-nao zay anao vao afaka manao achat, ohatra hoe any Iran na any Arabie Saoudite na any Russie sy ny sisa. Ny olana nefany vokatry ny ady tany Russie sy ny Ukraine teo iny dia nobloquer-ny zareo Amerikana sy ny tandrefana ny transaction rehetrarehetra nisy tao anatin'izany banque zany ho any zareo Rosiana, ary dia teo amin'izay no nitarany hevitra nampandeha nampiroborobo fatratra ny ity antsoina hoe crypto monnaie na ity monnaie numérique ity. Teo aloha izy ity fa elaela ihany no nampisy azy ity fa tsy de tena nalaza, tsy de nisy mpiresaka, tsy de misy mpampiasa mihitsy. Fa tao aorianan'ilay ady ny Ukraine sy ny Russie, rehefa nanomboka ny hetsika ry zareo BRICS, ary zareo ny tena amin'ny ankapobeny, amin'ny ankamaroany mpampiasa an'izy ity, dia nanomboka ny hazakazaka be izy ity. Satria nahoana? Afahana amin'izay manao karazana fifanakalozana ara-barotra sy ny sisa. Ianao zany mividy an'ity monnaie numérique ity, tsy mampiasa vola taratasy tsony na zavatra tahaka izany fa mandeha fotsiny any amina resaka informatisé daholo ny zavatra mandeha eo. Manana vola any amin'ny banky ianao isika any Madagasikara ohatra dia mampiasa en ariary tsika, nefa afaka mividy tsara ny crypto monnaie io dia afaka mividy izay entana tiantsika vidiana any ambadika rehetrarehetra any. Tahaka izany avokoa ny firenena rehetrarehetra, ary dia hitantsika fa mihazakazaka amin'izany zao tontolo izao. Tsy tongatonga ho azy zany fa matoa zany tonga sy tanteraka, matoa zany misy ankehitriny, dia fiomankomanana hoy aho ny amin'izay hoe fanakambanana ny zava-misy rehetra maneran-tany, ka tsy fantatritsika hoe zany ve no karazam-bola izay ho ampiasaina amin'ny fotoan'androny, satria mety ho tonga amin'izay ny resaka hoe le mitondra vola aloha dia efa tena olana be, satria braken'ny mpangalatra le izy rehefa tao any an-trano. Rehefa manana vola ianao dia sahirana be ny resaka sécurité. Fa ny amin'itony resaka tahaka itony sady tsy vola am-pelatanana ny tsinontsinona fa resaka code fotsiny, resaka chiffre fotsiny no ampiadianao sur ordinateur, na manana téléphone portable fotsiny ianao dia manana ny amin'izay logiciel ampiasana aminazy dia tsotra avy hatrany tonga dia mampiasa azy. Ary zay mihitsy ny zavatra tadiavin'izao tontolo izao, ary zay mihitsy ny resaka efa mandeha tserony amin'ny mba ho amina resaka sécurité dia tony ny tsara ampiasaina mba tsy hahasahirana be antsika ny amin'ny hoe anakaly vola sy ny karazany. Dia zavatra tahaka tsy tongatonga ho azy zany fa fiomanana ny amin'izany hoe fanjakana iaraha-mitantana, vola iarahana tonga marika anankiray. Zany hoe samy mampiasa ny volany ihany ny olona, kanefa rehefa te hividy zavatra dia avadika ato amin'ity crypto monnaie ity, tonga tokana ihany ilay izy. Arak'izay raha mbola hotohizantsika kely ihany ny fanazavana, somary mbola misy izay azontsika ho resahana ihany ngambany dia ny ara-pivavahana. Tsy maninona raha somary lasa kely ary ny fotoanantsika, ndao faranantsika androany izy ity. Ny ara-pivavahana dia fantatritsika tsara fa efa misy ao ambadimbadika ao koa ny mikononkonany amin'izay fampifandraisana ny fivavahana ho tonga iray na. tokana izay, io ilay antsoina hoe oecumenisme, fantatritsika tsara mihitsy izany zavatra rehetrarehetra izany, fa nanomboka nahazo vahana izy ity taty amin'ny faraparan'ny 19e siècle. Ara-tantara, tsy hidirantsika lavitra be moa, fa raha mijery tsika anaty internet any dia mahita tsara mihitsy fa tany amin'ny 1958 no tena nampahazo vahana an'izy ity sy no niresahana azy misimisy kokoa, ary tamin'ny 1986 dia efa nanomboka ny fivoriambe izay niarahana tamin'ireo karazana fiangonana maro isan-karazany, ny jodaisme, ny bouddhisme, ny hindouisme, tafiditra tao daholo, na ny confession chrétienne zany, na ny autre, na reny hafa maro isan-karazany reny, nanomboka nivory ny fandinika ny amin'izany hoe ahoana moa zany tokony atao fa tsy kitiny ka tokony hitambatra ho iray ihany. Tamin'ny mille, tsy 1900 ntsony fa efa 2019, zany hoe efa tena akaiky atsika tokoa raha ny daty. Tany Abu Dhabi, dia fantatritsika tsara mihitsy, misy izay document no soniavina mahakasika ny amin'ny firahalahian'ny fiangonana maro isan-karazany, zay nisy ny fanotronan'ny Papa François sy ny grand imam Al Azhar ho an'zareo musulman. Zay moa zany tena olobelo tonontsika eto, fa maro isan-karazany zareo tao. Hitantsika izany zavatra rehetrarehetra zany, zavatra tsy nisy hatramin'izay zany hoe kristianina sy musulman miray latabatra, dia mifampiresaka, dia mifandinika hoe ahoana ny tokony atao mba hahafahantsika miaina ara-pirahalahiana tsara. Zavatra tsy nisy zany hatramin'izay tonga misy nefany, satria nahoana? Mandeha moramora makany amin'izay fiaraha mitantana, fiaraha miaina anatina tontolo anankiray izay adika hoe tontolo tsy misy olana, lavitry ny ahiahy sy ny fahasamihafana, fa mba hitovy daholo, na atao na firenena mahantra na firenena manankarena, dia mba hitovy daholo ny zava-misy. Zay mantsy izay ny tena hevitra mipitaka ataony zareo reto ato ambadika izay mikasa nametraka an'ity fanjakana tokana ity, nefa tsy azo idivirana izany rehetrarehetra izany satria efa voasoratra ao anaty Baiboly. Raha jerevantsika ny tenin'Andriamanitra, dia misy tokoa ny antsoina hoe fivavahana tokana izay hitsangana amin'ny andro farany. Mbola hoentintsika misimisy kokoa moa io amin'ny fotoan'andro manaraka, izay antsoin'ny tenin'Andriamanitra koa izy ao hoe Babylona Lehibe. Fa izay aloha no tsara ho fantarina amin'ity anio ity, mba tsy halava be ny fotoanantsika. Izany rehetrarehetra izany hoy aho no misy tanteraka, dia fahatanterahan'ny faminaniana ato amin'ny Baiboly avokoa, fa miomana sy mihazakazaka mankany amin'izany fanjakan'ny bibidia izany izao tontolo izao. Ny amin'ny resaka fifandraisana, fifandraisan-davitra sy ny serasera izany ngamba dia tsy resahana firy amintsika intsony, amin'ny hoe réseaux sociaux sy ny internet amin'izao fotoana izao. Taloha tsy mba nisy an'izany, taloha sahirana be rehefa hifandray amin'olona, taloha dia tena hoe sarotra be mandefa fax, mandefa manoratra taratasy, efa ho tapa-bolana ny sasany vao tonga, efa ho ray volana ny sasany. Na nisy ary le telefaonina taloha dia lafo be ny vidiny, dia tsy mifankahita tarehy fa mifampiantso, dia nanahirana ny fifandraisana taloha. Fa amintsika miresaka izao, eo ny eo ihany olona dia afaka mifankahita, mifanatri-tava, ary afaka mahita ny vaovao misy maneran-tany amin'ny fotoan'andron'iny ihany izay isehoany. Tsy tongatonga ho azo aza ny rehetrarehetra izany, fa zany no natao mba hiomanana ny amin'izay fanjakana iaraha-mitantana, satria rehefa mifandray avokoa ny zavatra rehetra dia mora ny manao ny antsoina hoe contrôle mondial. Ho resantsika farany ny amin'ny ara-tafika, satria ity no somary manahirakirana kely amintsika miresaka izao. Dia efa misy ohatra azontsika raisina tsara mihitsy ny fikambanam-be ny ONU, fantatritsika tsara ny zava-misy ao, fa dia zareo ireo no mpandrindra amin'ny ankapobeny ny fandriampahalemana maneran-tany. Amintsika miresaka izao dia efa manodidididina ny 193 pays ngamba, raha tsy diso ako, ny membre ao anatin'izany ONU izany. Tsy vitsy izany, efa amin'ny ankapobeny mihitsy ny firenena rehetra no ao. Tsy zavatra tongatonga ho azy koa nefa izany, fa amin'ny fotoan'andro farany dia efa nambarantsika teto ihany hoe ilay fanjakan'ny bibidia dia hanana ny tafiny manokana, ary tsy tafika firenena tokana io fa firenena maro isa. isan-karazany ary efa mizotra moramora mankany amin'izany ny zavatra misy rehetra. Maninona moa no hoe efa ela anie raha ny ONU izany no naorina e, dia inona moa mahatonga antsika hoe ah zany dia efa lalana izorana mankany amin'ny izany fanjakan'ny bibidia izany e? Izay mihitsy tokoa ilay izy satria tsy mora ny manova ny rafitra misy ankehitriny sy efa mijoro. Tsy mora ny mametraka rafitra vaovao izany, raha hametraka rafitra vaovao sy goavana izany amam-polo taonany maro mihitsy ary tsy mahagaga raha toa ka efa hoe nisy ny fampifandraisana ny fivavahana efa tany amin'ny 1958 no niresahana azy, amintsika miresaka izao nefa mbola andalam-pahatanterahana ny zavatra rehetra rehetra satria izay mihitsy ilay izy, mandeha miadana io zavatra io, mandeha moramora io kanefa Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho tonga ihany ny amin'izay fiafarana sy fanambaran'ny Baiboly mahakasika ny amin'izay fanjakan'ny bibidia izay. Izay hamaranantsika azy dia famehezana tsotra ny amin'ny hoe misy olona miteny hoe ah ny fanjakan'ny bibidia izany ny ONU efa ONU io mihitsy ny ilay izy. Misy indray miteny ah zany ry zareo a Union Européenne. Raha toa ka raisintsika tsotra ohatra fotsiny izao ny hoe ONU, inona moa no tena zavatra misy ao amin'ny ONU? Ny ONU tsy dia tena mi-gérer resaka fifandraisan-davitra. Ny ONU tsy mi-gérer resaka économie loatra izany. Ny ONU tsy miresaka loatra ny sosialy sy ny sisa fa ny resaka fandriampahalemana. Anankiray izany izay dia efa hoe ady sisy idiran'ny hoe ONU irery izany fa. Mikononkonona fotsiny aho, efa fiomankomanana ny amin'izay hidirana amin'izany fanjakan'ny bibidia izany fa tsy ny hoe ONU akory no fanjakan'ny bibidia. Misy indray ny hoe Union Européenne, Union Européenne, raha mamaky tokoa any amin'ny bokin'i Daniela dia hoe aa efa tena hoe aorianan'ny fanjakana romana tokoa dia hizarazara maro isan-karazany izy, dia ny Union Européenne izany dia ireo izany ny fanjakan'ny bibidia. Raha mamaky nefa isika dia amin'ny Apokalypsy dia tsy mijanona fotsiny eo amin'ny Union Européenne ilay izy, Miitatra amina firenena maro isan-karazany ary raha Union Européenne ihany koa ilay izy dia raha mijery fotsiny nefa tsika zao ny euro no ampiasain zareo tsy misandrahaka tonga aiza le vola euro fa mijanona ao Europe fotsiny ihany tsy hahavitanao contrôle mondial zany zareo. Antony ilazantsika hoe ireny retraretra reny dia karazana fihazakazahana fotsiny ihany na fiomakomanana hidirana amin'ilay tena izy fa tsy mbola ireny akory no antsoina hoe fanjakan'ny bibidia fa ho avy ny fotoana izay ahitantsika azy. rehefa tafajoro soamatsara ihany. Tenin'Andriamanitra tsy maintsy ho tanteraka ary amin'ny ankapobeny dia efa tanteraka avokoa izay ambaran'ny Baiboly. Dia apetraka ny veloma mandra-pihaona mandra-pitafa ho amintsika amin'ny video manaraka indray. Samia rotahin'Andriamanitra. Veloma tompoko.